Tsy ny dokotera rehetra rehetra ny afaka mitsabo ny olona voan'ny VIH fa mila fahaizana manokana zany izy io e. Satria amin'ny maha olombelona ny olona voan'ny VIH de misy zany le fisainan'le olona mihitsy ny efa voa ao anatin'izay de mila tambitamby ao anatiny ao, mila zavatra be dia be, pitsopitsony be dia be ao anatiny ao zany amin'ny maha olombelona azy. Ny olona rehetra zay vao dépisté, zany hoe voatily ka mitondra ny tsimokaretina VIH ka mihinana ARV de sady tsy harary izy, tsy ho faty izy, afaka manambady izy, afaka miteraka izy, tsy mamindra any amin'ny vadiny, tsy mamindra any amin'ny zanany, inona indray no diadiaviny e? Zay le izy, de dikan'izay afaka miaina ohatry ny olona rehetra, rehefa ambony ny immunité an'le olona, tsy marary lava izy a, tsy atahorana ho faty izy, tsy miditra hopitaly izy a, inona no diadiaviny? Normal hoa, normal ny olona mihinana fanafodina VIH, mety hiteny amiko ianao maharitra firy taona ry dokotera no ho ela velona mandra-pahafatiny ireo. Raha azavaiko izay dia ohatran'ny mino manko amin'ilay izy hoe ahoana izany mila velona mandra-pahafatiny. Ny olona tsirairay samy manana ny fotoana iterahana sy fotoana hodiana. Dia dikan'izay ohatran'izay koa ireo olona ireo. Hum? Manana espérance de vie mitovy amin'ny olona rehetra izy à condition mihinana fanafody ara-dalàna amin'ny tokony ho izy. Ka entanina ny olona rehetra izany hanao dépistage e! Io nge tsy hita e! Manaova dépistage de hita hoe misy ianao, raha misy ianao an inona no atao? Fa misy ny atao, misy ny antiretroviraux, io no manavotra io, dikan'izay rehefa tsy mihinana an'io ianao an de mivatapaty ny miandry. Ein, misy ny solution abstinence. Ho an'ny olona mbola tsy tokony hanambady, indrindra ho an'ny mpianatra, fianarana aloha atao fa mbola ho avy amin'izany ihany ianao ary teny ho leo aza angamba e a! Fa fianarana aloha atao de mbô tafita rehefa avy eo de mbô misy misy hoe afaka iainana any aoriana any ny fianarana zay natao mbô misy avenir e, hum! Abstinence, abstinence le voalohany a, bonne fidélité ny faharoa, condom, resaka kapaoty tsika. Hatramin'ny androany aloha dia tsy misy mahomby ankoatry ny kapaoty. Sady miaro ny bevohoka tsy nirina zany no miaro amin'ny aretina isan-karazany, anisan'izany ny VIH. Mila ampianarina io zany, zay moa fa zatra mampianatra ny olona an'io. Tsisy akmeme a, fa tonga dia ampianarina hoe zao ny fanaovana azy a, zao ny fanalana azy a, zao ny fampidirana dia zao ny fanalana azy.